ampitavana trano deputy ajaina nisy diny tokatrano zao talata fahenina ambiroapolo ny volana jolay izao fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahita lavitra matv manasanao ampitavana anaraka izany hatramin'ny farany eo amin'ny sehatra ny tsy fandriam-pahalemana avy hatrany ary no entina mitsika voalohany mba edina amin'izay tsy fandriam-pahalemana izay indrindra efa nisy ny paikady napetraka teo anivon'ny polisy pirenena dia ny opération force de frappe izany ho entina indrindra edina amin'ny asan jolay toy ny fakanakeriny ny fanafiana amin'ny tapidina ny vololona ary ihany koa ny alatra fiara efa nisy moa ny vokatra azon'ny polisy pirenena teo am-panatanterahana izay paikady opération force de frappe izay Rombe fulano voasambotra ary voapirofo fa nanao fakanakeriny sy fanafiana amin'ny tapiadina amin'ny sesisesy raha ny fampitam-baovao ny tompon'andraikitra samihafa eo anivon'ny polisy pirenena nandritry ny tafa nataon'izy ireo tamin'ny mpampalala vaovao teny amin'ny BC Anosy ny maraina teo. Tamin'ny faha-12 ny volana jolay no efa nisy ny fampitam-baovao voaran'ny mpitandro filaminana fa misy ny mikasa hanao fakanakeriny na fanafiana amin'ny tapiadina ka dia nataony fanaraha-maso. Ny talata tao aorian'io no nisy ny voasambotra ary fantatra fa nanomana fanafiana amin'ny tapiadina tany Beoririka izy ireo. Tonga ny talata ifanao rendez-vous amin'izay zareo hoe mifanandisy olona anankiray hafa ny araka tamin'ny zany teny akady kely teny dia avy hatrany zany aloha dia nosamborona satria efa fantatra ao anatin'ny fichier criminel le olona manao rendez-vous aminy dia efa voasambotra izy dia teo zany ny fanontaniana mipiraka aminy hoe maninona ny antony aonanareo sy ny karazany dia fantatra zany fa nanomana fanafiana amin'ny tapiadina zany zareo aty Beoririka aty dia rehefa natao zany ny velam-pandrika ho an'ireo olona namany sasany sy hoe manao rendez-vous amin'izareo dia tamin'izay zany no nitatra ny isamborana ka nahazahoana olona anankiray tao Andravoahangy. Ny olona tao Andravoahangy zay voasambotra zany dia nahitana basy pistolet anankiray dia miaraka amin'ny akanjo na gendarmerie tany filaminana zany miaraka taminy tao ireo dia rehefa voasambotra izy dia nanondro olona anankiray hafa indray izy tany Ankady fotsy dia mbola nahitana fitaovana toy ny fanapahana le vavahady be ity miaraka amin'ny kapola dia eo le hoe par incidence ho isitsika zany dia par incidence hoe fisavana fitaovam-piadina no tadiavina dia nefa ny nahitana cachet sandoka be dehibe amin'ny anaran'ny fanjakana koa zany tafiditra ao anatin'ny tratra tao anatin'ny trano izy dia rehefa nanontaniana mahakasy an'izay moa zany zareo dia mbola nanondro ny namany zareo hafa ihany koa izay hanao an'le fanafiana dia nahazahoana basy anankiroa hafa indray zany dia nanoka teny nitohy ny famotorana dia ankehitriny zany 20 ny fitambaran'ny olona izay voasambotra. Fantatra fa anisan'ireo nandray anjara tamin'ny fakana ankeriny ny tompony Konforama sy ilay karana tany Ambohidratrimo ny faha-1 amby 20 ny volana Jona ary tany Besarety ny faha-7 ny volana May ihany koa izy ireo. Anisan'ireo voaroroa moa ny mpiambina minisitra iray. Ny hoe voaroroa dia ohatran'ny olona rehetra zany izy hoe anisany anaovana famotorana inona ny fandraisany amin'izao asan-jiolahy zao ary matombo izy ny voatazy na eo am-pelantanana le mpitandro filaminana zany dia misy antony hitazomana anazy ary zay anisan'ireo olona ho atolotra ny fitsaranareo zany io mpiambina io. Voalaza fa anisan'ny antony iray mampiravoravo-tanana ireo mpampiasa vola sy mpandraraha ara-toekarena ny fankanakeriny izay niseho nandritry ny fotoana maharitra ary nanaovana ezaka manokana ny amongorana izany eto amintsika. Raha ny fantatra dia mbola misy amin'ireo jiolano karohana amin'izao. Ankoatr'ireo 12 dia tratra ihany koa ny fiara 405 izay fitondran'izy ireo manao asa fankakeriny izay.